Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Sipsa bam bam manandrainjato. Ah! Tantara indray mihaino noforonin'ny penina lany ranomainty na R Jasmin Darmon. Nofantenana hamelona ny tantara. Ny ony. Miaraka amin'i Alain, Gaston ary Ony Mamy. Mandray feo. Antonio Rasambolison sy Joachim Randriamanalina. Manatontosa. Ny Ony Ramanamisata. Oltie! Ahoana ramose? F'aiza foana lty ny ordinateur an'lah? Tsy mbola nahazo aho tompoko. Hum! Hono hoa? Eny tompoko. Iza moa ny anaran'lah? Penina monsieur. Iza? Avereno e! Penina monsieur. Fa elah ve marenina e? An? Inona no raharahiko an'ze anaran'lah any? Tsy ny anaran'lah lty no ilaiko le adala be lty a! Fa ilaiko averin'lah ny fanononan'lah ny anarako. Ay! Azafady kosa an! Ataovy farany, ataovy farany hoy aho ny antsoin'lah hoe monsieur a! Mazava amin'lah zany? Fa ahoana tompoko? Tsy adala akory hoe nandany 9 taona be izao tety nianatra an! Docteur lty ny fiantso ahy. Docteur! Avereno! Eny tompoko, mifona ary aho e! Tsy hamerina intsony aho docteur. Zay! Mazava? Eny tompoko. Sady efa impiry averina aminareo foana izany e! An? Ah, docteur. Hum. Ary efa impiry koa moa tenenina rehefa hoe mandeha mianatra aty dia tsy maintsy mitondra ordinateur, tsy maintsy manana. Tsisy dikany mihitsy ny tokony hianarana ety amin'ny anjerimanontolo raha ohatra ka hoe tsy manana an'izany nareo. Eny tompoko. Fa angaha ity heverinareo fa hoe moramora ny fianarana ety a? An? Fikarohana! Mazava! Eny docteur. Sady tsy menatra ve lty elah? Tsy menatra ny naman'lah amin'izao zavatra hoe tsy ananan'lah zao a! Tsy manana ordi nefa ety amin'ny ambaratonga ambony! Tsoriko ny marina, tsy te hahita anareo mianatra tsony aho amin'ny ora fianarana miaraka amiko amin'ny manaraka raha mbola tsy mitondra ordi nareo no hoe tonga mianatra aty amiko aty. Dia efa miteny aho izay a! Andramo anie e! Eny tompoko. Fanampin'izay a! Eny tompoko. Tsy ilaiko intsony lahy aa! Nareo rehetra moa izany e! Tsy mila mpianatra manao kapakapa tonga aty mianatra aty koa aho! Tsy natao ho an'ny olona fadiranovana ity aty a! Na hoe olona sahirana! Mazava! Eny tompoko. Ankizy mandreraka mahatsiravina mihitsy. Tsisy ilana an'i lisany mihitsy. Mazava ve izay e! Eny tompoko. Indrisy ry fahantrako. Maro tokoa rehefa kamboty a. Mipetrapetraka i Mampy a. Tsy misy seza moa ato fa eo am-pandriana eo re mipetraka e. Fetsy ratsy mihitsy ity penina ity ka. Oadray! Fa fetsy ratsy ahoana kosa akia a! Ka ty ianao dia tsy menatra mampipetraka eto am-pandriana anao eto ko. Fa nga moa io fandrianan'olon-dehibe ka hoe maninona e! Sady za rery koa nge mipetraka ato e! Tsisy bedy zany ao ry mamy fa aza manahy ndry a! Aa, nareo lehilahy reto an! Zay? Maninona koa? Haiko anie ny antony tsy hanasianareo seza amin'ny trano ipetrahanareo io e! Hainao? Ie. Liana be aho. Hazavao ara hoe. Ka amin'izay an, tonga dia mivantana eo am-pandriana izay vehivavy ampandrosoanareo. Dia avy eo, hum, mody tolorana chips. Dia mody ampiresahana, dia avy eo hoe, hum, bam ve avy eo? Tsy mahita tenenina koa ndry ity ka. Ka tsy marina ary ve izany e? Hum, za aloha dia tsy voatambotambonao amin'izay resaka chips an. Eny ho'a e, miaiky koa zay a. Fa zao ki ry Mampy a, tena nanindrona ny foko ny nataon-dRabe volombava androany iny a. An? Rabe volombava iza koa zany e? S, i Docteur akia! Aiza? Hay ve! Efa mazatra lesy ireny a. Ka maharary anie ki le izy e. Aza esana saina fotsiny e. Ah, amizay a, imason'ny mpianatra retraretra eo ny bandiny voatabataba. Tsy tsy fidiny ho anay anie ny hahantra sy fampahadiovana tsy maharaka ny rehetra e! Eny e! Marina ny anao saingy aza dia esana saina be izany e! Raha izany anie esanao saina dia tsy hahavita fianarana e! Hum! Izao olana rehetra izao ve dia atao handona mafy ny fo daholo? Tsy amin-dry marina le toerako a! Hitako ny maro ny ankizy no tsy mazoto mianatra fa miala an-daharana. Zay kay ny ataon'ny mpampianatra azy aty. Marina kosa anie lesy ny azy indraindray e! Eritrereto ny lahy tsara a! Ny inona? Raha tsy manana ordi elah zany a, dia tsy maintsy hanao photocopie ny document rehetra reo. Dia ny document amin'ny taranja iray nefany a, tsy latsaky ny 70 pejy raha kely indrindra. Eny e! Tsy laviko kosa anie zany e! Saingy. Aza tapahana aloha ny fanazavako e! Tohizo ary e! Dia izao, raha miezaka mividy ordi elah a, dia tsy lany vola mandritra ny fianaran'lah aty, fa dia maka version électronique an'ny lesona rehetra fotsiny e! Eny hoa, ekeko izany. Ka zay ko. Dia izao ilay izy ry Penina. Ahoana ry Lova? Raha tena vonona ialahy dia tsotra ny fanarahana. Inona letsy ilay izy? Tsotra e! Ny fasan-drazanareo vakiana miaraka dia izay. An? Izany e! Mission voalohany iarahana manao io sady hijerena ny fahavononan'ny lahy koa e! Oka kosa moa letsy mba marina a! Sady zao anie ry bainina e! An? Ny tsazako ny vola miditra amin'izany anie dia an'lah satria an'lah ny entana e! Ialahy no tompon'entana. Ohatran'izay mantsy ny fidirana mambra ato aminay ato. Mazava? Aiaiaiaiai oo ohatran'ny tsy raikitra kosa letsy izany ry dada a! Ahoana e! Tsy te ho tafa ve lahy e? Vola anie letsy izany e! Ny ray mipoaka fotsiny dia efa ampy vidianan'ny laordia mampimenomenona an'lah io. Fa angaha kosa letsy ry lova dia tsisy fika hafa hidirana mihitsy a! Fika inona indray e? Za anie lesy ka vonona hisera miaraka aminareo saingy ity fasanay hovakiana ity no tsy raikitra a! Ahoana e? Ahahahaha manangatra eo ry dadabe, mba marina moa a! Marina fa te ho tafa e! Mba te hitovy aminareo manana scooter sy iPhone milay io saingy. Izao indray ary e! Chance farany omeko an'lah ty a! Sady fisedrana an'lah ihany koa. Lazao indray ara fa vonona e! Fa aza atao zavatra tsy manja ohatran'le teo iny fotsiny a! Nga moa ity misy sira manja sy madio ahazoana bible be zany a! Zay sahy maty ihany no mifono lamba mena! Mazava? Ka lazao ara lesy fa sao mba sahako ihany zany a! Zao ara. An! Tongava any amin'ny Jax eny Ambalapaiso ialahy andro any hariva fa misy mission ampanaovina an'lah any. Hay, ok zany. Aa firy moa zany le izy? Tongava aloha e! Hay, de zay zany e! Marina mafy raha mbola niditra tamin'ny toerana ohatran'ity aho. Ange de l'enfer hono. Une nuit d'enfer au septième ciel. Andre tiako io. Na vao jerena avy aty ivelany aty fotsiny aza dia hita fa helo be mihitsy ny ao anatiny ao. Aza mba hitan'ny chorale miaraka aminay miditra ato moa na hoe hitan'ny fianakaviana fa dia asa fotsiny. Ohatry ny adalako ity za ity. Ny chorale-ko moa izany hanao inona aty amin'ny andro amin'ny 9 alina e? Fa matoa mahita aty zareo dia efa makaty koa izy izany. Eh, sady raharahiko inona koa moa e, c'est ma vie, c'est pas la sienne. Aleo aloha miditra fa za koa dia mihanahana eto fotsiny. Aiza izao moa izany no ahitana an-dRalova? Oh, aiza ny sipa milanjaka manerana ny trano e? Oh, aha, tokoa. Ee, tsy manontany mpiara-mianatra aminay tany amin'ny taona lasa i Tsimà mihitsy. Ndrekiako. Jereko izy dia voalojambin'ny lehilahy. Ah, Rapenina le ty e! Variana be ne nareo zany e! Oay dia nareo koa rangahy dia efa manaitra a! Dia f'inona no manaitra an'lah amin'io sipa io e? Inona an'io nga lah? An? Eto ny kely mivanona tamiko letsy io e! Maha-prevu bainina andramo ne e! Aza mandreraka letsy fa tsy sipa haiko letsy io a! Hay ve e! Ahoana? Seraina ho an'lah sa ahoana? Ah, aleo letsy hilamina ka! Za koa tsy ho taraiky aty fa inona amin'izay le mission ampanaovin'lah aloha e? Aza maika ohatr'izany dada a! Zoma anie ny andro e! Dia maninona? Maro ny mpijery ka aza taitaitra ialahy fa antsika ny alina androany e! Aa, tsy maintsy mody kosa Ralova a! Tsy misy miambina ange ity ny tranoko ao e! Dia hitan-dry e! Efa mamo be Chantal. Ny andro amin'io efa madiva haraina. Efa saika tapitra nody daholo ny olona. Dia nasain'i Lova nobataiko nampidirina tao anaty fiara ny Chantal. Dia nataoko moa ilay izy ko. Dia nataoko hoa. Dia ianao ity? Henoy aloha e! Dia niainga izay nandeha tany Sahamena. Ohatry. Fa naninona tany amin'ny andro mbola maizina ry Penina? Ka hitan-dry e! Nentinay tanatin'ny alabe avaratr'i Sahamena izy. Nentina natao inona tany? Henoy aloha e! Nony tonga tao dia nifatorana. Nitsindromin'i Lova izy. Tsy haiko na tsindrona inona no nataony na inona fa teo amin'ny sandriny aloha ilay izy e! Mba hafahafa koa anie izany e! Ee, angamba afaka dimy minitra tafaran'izay dia nitsipatsipaka be mihitsy Chantal, dia niakatra lasa fotsy be mihitsy ny masony, dia avy eo izy nalemy be mihitsy. Andry. Sady mampihoron-koditra izany zavatra tantarainao izany. Izany. Dia nataonareo inona izy? Aha, ndry be resaka be e! Ny fanazavako tapahan-dry foana. Azafady ary e! Tohizo fa sady mampatahotra ilay izy no mahaliana. Dia izay hoa. Dia avy eo nasainy notazomin'ny bandy telo lahy niaraka taminay izay ny tanany sy ny tongony. O ry Penina a! Dia ianao koa ve dia nandray anjara nitazona an'izany? Ka raha mba vitan'ny hoe nandray anjara nitazona moa naninona fa loza noho izay nge e! An! Fa loza inona fa naninona indray e! Sh! Ianao koa mba mitantara nefa mampitambotsy. Halako ery! Ka zao e! Nasaina. Naninona e? Iss! Ohatran'ny menatra be ako. Nasainy. Tantarao re rehefa hitantara ry Penina ka! Aza mampifilafila. Eo ary e! Nasainy nanolana an'i Chantal akia za. An! Ndray ry Penina! Dia, dia vitanao ve izany? Niezaka nanohatra akia aho, saingy nasainy nitsindrona tamin'ilay tsindrona koa aho. Za moa tsy nety fa notereny e! Dia nitsindrona ihany aho. Izany hoe izy i Lova no nanindrona ahy a! Rehefa afaka kelikely dia toa tsapako ohatran'ny sambasambatra be izany aho sady ohatran'ny sasa be izany aho. Dia tonga dia nipetahako amin'izay Chantal. Hum, tena biby mihitsy nareo. Oh ry Penina, efa tafahoatra anie izany zavatra vitanao izany e! Ka raha vitan'izay ihany anie akia tsy naninona e! Hum, marikoriko anah izany zavatra nataonareo izany. Tena marina e! Fa mbola nisy inona indray? Ka hitan-dry, henoy tsara ary aho fa zao le fandehany. Zao e! Sady efa samy bam isika efatra mitsambina izao ka zao vao tena hanomboka amin'izay ny sera. Fa angaha moa lesy mbola tsy vitan'izay le izy ry Lova? Vitan'izay ahoana e? Efa mba nataoko daholo anie ity izay nasain'lah nataoko e! Dia ahoana? Toko efa tafiditra mpikambana ao aminareo aho zany? Eny e, dingana voalohany iny aloha. Tafiditra ialahy zay dia arahabaina sa ahoana ry zalahy? Misaotra e, misaotra ry zalahy. Fa zao ny mission voalohany ho an'lah ry Penina a. Fantatro fa tsy hahavita ny hanaovanay azy avy eo ialahy ka zao ny zavatra asaiko ataon'lah. Teneno e. Ty ry Raiko. Atao inona ity? Didio amin'ity antsy ity ny tendan'io sipa io haingana e! Loha, ahoana tsara ve ity? Zany mazava be ny gasy e! Azafady kosa aloha a! Za kosa tsy hamono olona izany mihitsy e! Fa izany anefa mifona kosa Ralova mba marina a! Inona azy ity manao zioga ity Rapenina a? Vola be anie no azontsika raha vita ity mission ity e! Ka tena mifona kosa letsy Ralova a! Tsy hahavita hamono olona izany mihitsy aho. Na ny hanenjehan'ny saiko ahy amin'izany aza ve lesy tsy loza? Dia mijanona lahy rehefa tsy hanao e! Tsarovy fa ny tsy fanatanterahan'ny lahy an'izany dia mitarika ny lahy hiala ato anatin'ny fikambanana. Aoka kosa moa letsy e! Ary satria moa ialahy efa mahalala ny afera ataonay ato dia aza mieritreritra ny hiala maina fa dia fitahana eny ataonay fampitokana koa ny taolan'ny lahy mazava. Aoka kosa moa letsy mba marina e! Aoka Ralova. Ao letsy fa ataoko a! Zay aika mba tovolahy. Ary ataovy haingana ary fa mandeha ny fotoana e! Tratry ny andro mazava eto ihany. Eo e! Aiza ary le antsy e? Iny ity haingana. Mifona kosa aloha Chantal a! Efa tsy te hanao an'izao aho saingy aa aleoko ndry ny maty toy izay hanaraka anao eo koa ny aiko ka! Alefa! Alefa! Eny letsy e! Ah! Arahabaina Rapenina. Zay elah vao tena bandy akama le aza. Ka toa mangovitra e. Eh, atsika mampanompano kely aloha e. Sao dia mangatsiaka marina lako. Eh, veloma kely manja kely fa avadika ho ice aloha ndry a. Fa avadika ho ice ahoana koa letsy zany fa tsy azoko a. Miatakata letsy anaovanay azy a. Tazomy ity torche ity dia tsikilovy anaovana azy. Aiza ary e? Atao azao e! Zao! Esorintsika daholo ny nofony rehetra amin'ny tanany sy ny tongony e! Izany hoe ny taolan-dava rehetra no ilaintsika. Io manko no ilain'i Deba sady io mbola taolana lena be io mba mavesa-danja sady mba mety tsaratsara vidy e! Mahatsiravina letsy ka! Mahatsiravina ahoana e? Rehefa vitantsika koa ireto dia alaintsika moramora koa ny masony sy ny rein sy ny fony fa ireo mbola vola ry akama a! Oay, marina be letsy. Zao lesy le hoe dezotena. Andray re ry lanitra o! Hum, tena efa biby mihitsy ianao ry Penina. Tsy nahapoiziko havita zavatra toy izao. Eny e. Na za ve moa dia nieritreritra fa hoe hahavita zava-doza be ohatran'iny? Tena mifona Penina azafady a. Indray? Tena tsy te hinamana aminao intsony aho, marina e! Fa maninona kosa ry Mampy a? Dia tsy mba sainao ve ny mety ho vokatr'izany e? Ndry kosa e! Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao ry Penina, tena marina e! An, tena matahotra an'Andriamanitra mihitsy aho ry Mampy a! Ary fotoana ilavako anao foana foana izao. Ianao ange ilaiko hanampy ahy foana e! Eny e, fantatro fa tsy hafoy ahy ianao ary hila ahy foana, saingy matahotra an'ity habibianao ity aho ko. Vao efa-bolana ve lesy ny nianarana taty Andrianjato sy nahafantarako an'lah dia izao sahady ny zava-misy. Ka tsy fidiny ange ky e! Vao aiza ny 5 taona farafahakeliny iarahana eto? Mampy ahy. Aza matahotra ndry. Ary aza manahy be fa penina akia efa tsara mpiaro ah. Hum. Fa tsara mpiaro ahoana e? Hum. Manana anao ho namana ako. Ndry ange no anjely mpiambina sy mpanoro hevitra avy ao aorianako e. Ndry ihany no niteny tamiko sy nanamafy fa mila manana ordinateur ah. Fa tsy niteny kosa aho hoe mila manao asa ratsy sy maloto ianao azahoana an'izany. Eny e, marina izany saingy hum. Avelao ry izany resaka izany ho any kah. Fa zao e! Ndao hiaraka amiko ndry rehefa mirava isika amin'ny tolakandro. Fa hiaraka aminao aiza aloha e? Ndao fotsiny moa e! Andeha hanao piscine isika dia hiaraka hijery film avy eo, dia sady hihinana chips. Dia hibam ve avy eo? Fa za angaha moa cousine anao e an? Ny hoe hanao an'izany? Aza mampime hoa. Ee, vazivazy akia izany ah. Andeha hividy téléphone aho dia mba entiko ndry e. Dia avy eo isika miaraka mandeha mikalikaly eny amin'ireny fikaliana pizza ireny na eny amin'ireny bouffe rapide ireny e. Waouh! Tiako be izany. Ndao ary e! Efa haiko anefa aty ndry izany e. Ary nalaky namokatra kosa anie izany ny seranareo e. Avy dia nanana vola hividianana phone sy après-viana any akamako. Ee, aleo re tsy mihetsika mba tsy hihitsoka hoy Elie Rajaonarison izay a! Afaka e! Oay! Reo! Félicitations aloha lesy Penina. Bisous kely mihitsy aloha e. Merci akia ma meilleure a. Raha mba nataon-dry tamin'ny molotra iny izao sambatra ery a. Lol. Fa zao Penina, tena misaotra lesy a. Fa misaotra amin'inona moa? Tsy azoko. Ka jereo anie e! Maninona? Module 16 be izao ny nianarantsika nefa dia mba anisan'ny afaka première session tsika sy ianao. Ie! Raha tsy nisy ny fanampianao ahy mianatra ireny aloha an, sy hoe nanazava tamiko ny zavatra tsy azoko ireny aho, dia tsy afaka ohatran'izao. Hay ve izany e! Tsy misy isaorana akia Mampy a! Inona moa no mampinamana raha tsy hifanampy amin'ny fiainana e? Ao fa ataoko namako be sy meilleur amie-ko mandra-pahafatiko elah, manampy anah ko. Za kosa aloha tsy hanaiky e! An! Andao hivady dia milamina isika amin'ny zavatra rehetra rehetra. Aza. Aza mampiomehy ry penina. Inona? Ah, tsy raikitra izany ah. Fa maninona? Izao sipa izao ah, tsy hanambady jiolahy mihitsy. Ndry kosa rangaha, aza mba atao an'izany kosa le bandy e! Tsy fidiny hoa anie no lasa jiolahy e! Mba te ho tahaka anareo koa aho. Laingako lesy izany ah. Vazivazy izany e! Milay e! Fa zao? Ahoana akia? Aza misaina an'izany sady esory tao anatin'ny sainao avy hatrany ilay hoe hiaraka amiko aloha. Fa ahoana kosa e? Ka zaniko. Ka raha tena tia an-dry aho zany dia ahoana ny amiko? Ho lavin-dry? Ka zao anie ry Penina e! An? Ny tanjoko an! Ehe. Hoe mba manana licence aho zay vao mba manao sipa. Dia rehefa mba miasa vao manambady e! Waouh! Tsara tanjona kosa ny namako a! Dia izao e! Tongava ny tanjona iriny ndry ary e! Ny ahy mbola tsy haiko mihitsy izay hataoko aloha hatreto. Mianatra aloha dia ho hita eo ihany e! Zany ve lesy dia tsy ho hay a! Ty tena bandy-dondrona mihitsy. Zavatra mora kely tsisy dikan'izany. Iza moa ny anaran'lah teo? Penina tompoko. Efa nolazaiko anao ihany ange izay anarako izay e! Ee! Mpianatra be dia be an-jatony ely ty no mandalo eto ambany masoko e! Isan'andro isan'andro. Ka aiza no atadiavako izay anaran'lah? Ah, eny ary e! Ny délégué de classe-nareo izao no mba hany fantatro sady tadidiko tsara. Fa avereno hoe inona ilay fanontanian'lah teo? Hitan'i Docteur? Ny tena hevitry ny hoe Education inclusive mihitsy no tsy azoko eo anivon'ny mondialisation sy ny education pour tous. Hum! Hay ve izany e! Izao ary e! Mihaino ahy tsara ialahy? Mihaino anao aho Docteur. Sokafy tsara ny lava-tsofin'lah a! Dia diniho tsara ny zavatra resahako. Raha toa ka vitan'lah ho ahy, izany hoe azavaiko tsara ilay izy a! Voatambitambin'lah ho anah iny sipa kely mpiaraka amin'lah iny, iny tovovavy kely mahafatifaty kely naman'lah iny. Hein? Tonga dia ataoko afaka première session foana foana nareo dahy mandra-pivoakanareo eto Andrianjato. Zany ve dokotera? Zay e! An, toa sarotra be izy izany a! Izy koa ve dia hanaiky an'izany dokotera? Ee, zay no izy e! Tsy haiko aloha izay hevitr'ialahy fa ny ahy dia izay. Raha te hahavita fianarana moramora ialahy dia tsy maintsy manatanteraka an'izay faniriako izay. Ka raha sanatria ary tsy manaiky izy docteur dia ahoana zany? Tsy raharahako lesy izany a! Aferan'lah zany! Nenah ny fantatro. Raha tsy vitan'lah zany a! Dia henoy tsara fa zah mihitsy no hanao izay hahavoaroaka an'lah. Docteur a! Docteur, sao dia mba tsy rariny kosa izany e? Andramo ilay ty e! Andramo! Aza tanterahana anie izany e! Ho hitan'lah tsara! Ataovy an-tsain'lah tsara fa eto am-pelatanako anie ny avenir nareo roa e! Ary mino aho aloha fa tsy ho sipan'lah velively mihitsy iny sipa kely iny e! Elah zao ve lesy dia atao ninininona akory? Andray Docteur. Bandy tsy afaka io. Eny e! Ao fa hiezaka ary aho e! Fa ahoana aloha ny valin'ilay zavatra nanontaniako anao teo e? Ee, rehefa mahavita ny mission ampanaoviko an'lah elah dia voavaly amin'ny antsipiriany fangatahan'lah sy ny fanazavana tediavin'lah. Mbola ampiako be dia be koa ary. Ahoana tsara moa izany ny fomba hilazako an'izany amin'i Mampy? Za koa anie mba tia azy e! Nefa tss! Ohatran'ny marina ihany aloha ny tenin'ny docteur e! Tena vitan'i Docteur tokoa ny nampanao deuxième session ahy a! Zavatra haiko daholo anefa ny module rehetra nianarana taminy tanatin'izay. Heveriko fa mba ho vazivazy ilay resakay tamin'iny. Hay tena izy. Ny mahagaga ahy anefa dia i Mampy ity aho afaka première session nefa sipa tsy misy atoraka iny akory. Lasalasa saina anie ny akamako izany. Ouais, azafady kia. Tena miasa mafy dia mafy mihitsy ny saiko io. Efa misy inona lesy? Zarazarao i raha namama e! Inona fotsiny no maha mpinamana? Andraso aloha e! Efa nahita na naheno vaovao ve aloha ndry e? Vaovao inona ilay izy? Sa momba ny résultat ny examen-tsika ve? Ee, izay indrindra. Efa nijery ndry? Aa, mbola ka! Izany e? Nahita tao amin'ny Facebook aho hoe mivaly ilay izy dia andeha hankany mihitsy anie izaho io e! Eny e, aza makany intsony ndry e! Dia arahabaina aloha ndry fa tafa e! Tafa ahoana ry penina? Ka afaka première session ndry! Félicitations ma meilleure. Waouh, zany ve? Ie. Zany ve? Eny Tena hoa. marina? Waouh, merci lesy a. Ao aloha feno be aka. Ho aiza ny hafaliako e. Ah, rakindry e. Ohatray. Fa ahoana lesy? Ka nareo tafa vazaha tsy afaka première session ko. Ataovy matotra e. Tena marina e. Aza be vazivazy ratsy hoa elah. Ndry ve tsy ilazako e. Mamerina examen efatra be zao kia. Aiza? Ie. Dia module amin'iza no averin'lah? Ho amin'iza moa fa tsy ho an-dRabevolombava ihany e. Apenina, tena matotra ve ianao e? Eny hoa. Ka tsy ny zavatra ianarantsika rehetra aminy moa izany no hain'lah indrindra ao? Eny e. Tena matotra mihitsy ange izany teneniko an-dry izany e. Tena haiko tokoa ny zavatra ampianariny sy ny examen rehetra natao saingy nokapainy akia. Dray, fa nokapainy ahoana ialahy e? Tamin'ny famaky mihitsy e. Ka tsy azoko mihitsy. Elah anie no tena anisan'ny meilleur élève ao amintsika ao e. Ka zany hoa. Nisy zavatra nasainy nataoko izay nefa tsy nefaiko ilay izy dia izao ny vokany. Tsa, ka ny elah kosa izany hadalana ko. Ha, hadalana hono ry? Ka ie. Hadalana satria zavatra nampanaovin'ny mpampianatra anao ve nefa tsy nataonao? Izany anie no atao hoe devoir ry penina e! Mampy a! Fa za ve aloha adala amin-dry e? An? Eny tompoko ô! Tena adala ianao satria mamaly mpampianatra tsy manao devoir ko! Ndresa ry Mampy, fitiavako anao no tsy nanaovako an'ilay izy nefa. Fitiavanao anah ve le? Fitiavanao anah? Fitiavako anao a! Tsy azoko fa ampio aloha ilay fanazavana e! Dia fitiavana inona? Fitiavana namana sa fitiavana chips bam bam? Aleo fa tantaraiko an-dry ary e! Anjaran-dry no mitsara sy manapa-kevitra rehefa avy eo. Sady malahelo anao aho no tezitra aminao koa, no sorena amin'iny rangahy iny. Hum, tsy possible izany ry Malala fa aza mirediredy ah. Mampy ah. Tsy haiko izay tena fanapahan-kevitrao fa izao no haiko. Namako ianao. Tena namako loatra aza. Faharoa, olona tiako ianao ka tsy havelako ho rembin'ilay adala lahy iny. Fahatelo farany an, raha namako nefa ianao dia mitady izay hevitra rehetra mba hanampiana ahy. Azafady kosa aloha ry Penina a! Tianao ahoana koa aho? Mampy a! Tiako ndry ary efa ela no te hiteny an'izany amindry saingy tsy sahy. Saika hiandrasako ny nofinofin-dry hoe mahazo licence vao teneniko. Saingy anio angamba no fotoana mety indrindra hilazako ny ato am-poko. Ry Penina a! F'elah ty ve adala e? Tsy mba nisaina ny hitia na hiaraka amin'lah mihitsy aho. Marina e! Mampy a! Ka. Penina, tsy misy cas zany e! Tena namako ianao an! Dia tsy afaka hiova ny ato am-poko. Namako ianao dia namako mandrakizay. Tena marina zany ny tenin'ny docteur hoe ataon-dry inona koa moa ze za ty e! Ii! Aza raisina amin'ny tsy tokony andraisana azy aloha ilay izy ry Penina ka! Zany kosa ny marina, zany kosa ny Tsy marina afaka miova rangaha. amin'ny efa naorintsika ato am-pontsika isika e! Hoe mpinamana dia zay! Mpinamana! Eny e! Rariny ry raha hiteny an'izany satria tsy anaty fotoana mamy sy amin'ny fomba romantika no nanamborahako ny tato am-poko fa tanaty olana sady amin'izay ety ankalamanjana ety. Tena ialako tsiny Penina, tena marina e! Na oviana na oviana na amin'ny fomba ahoana nanambaranao an'izany dia tsy hanaiky mihitsy aloha ny foko e! Eny ary e! Miala tsiny aho raha fa nanadala ny fo kelinao aho e! Fa zao, hanampy ahy ve aloha ndry sa ahoana e? Ka tsy hitako anie izay hanampiana anao e! Za aloha tsy afaka hiaraka amin'izany an! Tena ifonako amin'ny maha mpinamana antsika. Tena azafady re a! Mampy a! Tena mba miangavy ki za a! Ampio aho! Mba ataovy izay mety dia ho hita eo ange izay mety ho tohiny e! Tena malahelo anao aho ry Penina fa tsy hitako anie izay atao e! Marina moa? Ataovy aloha ny deuxième session anao fa miezaka hiresaka aminy aho e! Ay, misaotra akia. Dia ahoana Rapenina? Zao e! Inona izany no azoko anampiana an'lah amin'izany e? Ny tsy haiko Ralova, vaka ny saiko. Humm, tena tsy hitako letsy ny atao an! Tena henjana indray izany mahazo an'lah izany a! Ao lesy fa hiezaka hiresaka amin'ny sipa akaman'lah iny aho dia ho hita eo a! Iny ve letsy no resahan'lah dia hanaiky eo a! Ahoana e? Asa moa ko! Firy année marina moa lisany izao? Izy letsy afaka première session niakatra troisième année amin'ny licence amin'izao fa za mbola manao deuxième session a! Fa inona foana koa aloha ity première sy deuxième session tenenin'lah ty e? Tsy misy zavatra azoko anie izany e! Elah ty letsy! Première session zany letsy a afaka fanadinana indray maka a! Ny deuxième session indray a dia averina anaovana examen izay taranja tsy nahafaka an'lah tamin'ny voalohany iny mba tsy hampidouble classe an'lah zany. Hay ve izany e! Ka tsy efa izany ve no nataon'lah tamin'ny taon-dasa e? Eny lesy e! Nanao deuxième session aho tamin'ny taona lasa Dia tsy afaka no le niresahako an'lah teo fa i kala kosa nisondrotra classe ho L2 na deuxième année. Zao izy afaka première session tamin'ny L2 dia niakatra troisième année na L3 fa za mbola manao deuxième session amin'ny L1 hiakarana L2 zao. O Rapenina, tena resaka razoky ity a! Maninona letsy? Raha za lesy ialahy dia mijanona. An? Tsy aleon'lah ve lesy manao tahaka ny ataoko hoe misera fotsiny dia tafa dia zay fa tsy mila mianatra izany e? Oka kosa letsy. Sady amin'izay elah rehefa mahavita fianarana mbola tsy hay hoe hanao inona na hanao inona, hahita asa sa tsy hahita asa. Zafa ihany letsy le mianatra Ralova a! Ny asa zao mora hita sy manantona fotsiny rehefa manam-pahaizana lah. Eny e! Tsy efako aloha e! Fa zao lesy a! An? Ramelina baibo ve lesy zany docteur zany tsy ho tafa ihany ny fika? Ty bandy ty letsy. Ahoana e? Vola letsy ataony inona a? Hisy vola be toy ny raisiny ao amin'ny asany ao aiza tsony letsy a! An-tapitrisany ange letsy ny karamandreo isam-bolana fa tsy hoe an'aliny na an'hetsiny akory e! Dia maninona e? Ka raha omen'la 1 tapitrisa ve izy tsy hanaiky foana e? Ka manana 1 tapitrisa omena azy aho ve letsy tsy hanangana magazay kely hidiram-bola ho ahy hialako amin'itony asa ratsy ataontsika itony a! Oay! Miteny an'izany marina letsy ialahy a! Misy sera marina atao amin'ny sabotsy alina ka andeha lasa aty e! An? Izany hoe bandy 10 lahy no ilaina ka haka omby any Antanjombita manko isika ka ahoana? Andeha sa tsy andeha? Fa omby firy le tiany alaina any? Dia ahoana ny plan amin'izany? Iza ny chef de bande ho any? Dia basy firy koa letsy no entina any e? Efa milamina izany ry papa a! Vonona fotsiny lasa aty e! Tairo lesy fa vonona a! Sady ny akiviko izany tsy hitako izay asiana azy ka Anio ay! Aleoko manao mission kely fa efa ela koa aho izay no tsy nandeha a! Marina lesy izany e! Sady tena mila vola analana azy koa izany fa tena reraka mihitsy ny saiko. Tena miala tsiny kosa re ry Lova marina a! Marina fa namako izy a! Saingy tsy ataoko sorona ny fitiava-namana kosa aloha ny fahadiovako sy ny fitiavako a! Dia tsy haiko aloha ndry e! Mba malahelo azy fotsiny aho amin'ny maha namako azy. Ka zao ary e! Raha mba ianao no eo amin'ny toerako dia inona no nataonao? Oups! Nialako izy ko! Olona azo atao namana be dia be eran'ny tanànako dia izy ve no hanombanany nofinofy e? Ka za koa anie malahelo azy e! Saingy tsy misy azoko atao. Fa ahoana e? Za rehefa mba miezaka mitsaotsaoka an'iny dokotera iny sao aolaniko. Na ny hoe hiresadresaka aminy aza tsy efako intsony fa dia ialako lavitra mihitsy. Izay izany vao tena loza ny hahazo ny akamantsika fa na za ary ity toa tsy maharesy lahatra anao akory ka. Dia za ve dia mampikakakaka anao eo? Izy ary efa mahaontsa eriko. K'inona izany fa dia miala maina ny adalako. Fa zao ry Mampy a. Ahoana letsy? Tairo nama rehefa mba tsy ho any docteur ihany ianao dia mba aleo isika sy ianao miaraka. Za moa dia mihezana ko. Za anie mba love amin-dry ihany koa mahita ny hamandan-dry sy ny fahendren-dry e. Aza mitapitapy re ry Lova a. Fa mitapitapy ahoana ary reveko ange ndry hoa e. Eny e. Ekeko fa manda, saingy ialana tsiny fa tsy raikitra izany a! Fa ahoana e? Tsy afaka mandray ny fitiavanao aho. Azo atao an'izany kosa rangahy ny bandy a! Ndry ve dia tsy mba malahelo ahy? Ohatray! Fa inona moa no tokony halahelovako anao ka? Olona matanjaka be io ianao. Ka izany indrindra anie ho ahy e! Za koa anie mba bandy bogosy ihany sady fantatrao fa mba manam-bola ihany ny bandy ka tsy hitako izay ahoranao sy hoe antony tsy iarahantsika e! Lako ty bandy ty ka. Ahoana e? Ah, misaotra aloha mampime a. Aza ihomezana fotsiny kosa rangaha. Ka docteur efa manao izay mahatezitra ko. I Penina efa mampalahelo sy mahatezitra, dia ianao indray manampy trotraka ko. Nareo lehilahy reto a. Fa manao izay hahatezitra ahoana koa Rapenina e? Ka nareo telo ireo anie samy manao izay hahatezitra daholo e! Samy milaza tia ahy daholo nareo. Maty ary razako marina. Inona koa izao no mampikakakaka anao amin'izany? Ka ty rapenina milaza fa mba tia anao ko tena mitapy mihitsy iny bandy iny ka kôzy e! Fa mitapy anao ahoana koa izy e? Ka hitanao, bandy tsy misy avenir ireny e! Mba miaraka manao mission ihany zahay fa ee! Bandy ka te tapady tsy! Sady efa tsy manana chance ho tafa amin'ny boss no mbola tsy mahavoa sera hafa ihany. Eeh! Normal be ndry aloha raha hoe tsy ho tia azy fa tsy aza tezitra aminy e! Eny e! Docteur zany indray rariny ndry raha ho tezitra aminy na hoe tsy ho tia azy satria sady efa razokiny be no mbola tsy mahay miaina ihany. Eny e, na dia hoe misy vola aza izy e. Fa za mahagaga aloha ny tsy itiavan-dry ahy e. Sady tanora, matanjaka sady en forme tsara ny bogosy ary tena mbola azo atao eo tafa satria raha vola zany oups! Ze ilain-dry dia possible daholo aty amiko e. Gaga mihitsy aho an tena hoe inona no tsy itiavan-dry ahy e. Humm mialà amiko ianao Miora a! Marivo saina loatra ianao. Mitovy daholo nareo amiko. Humm ndana koa ianao mialà fa manelingelina fotsiny ka. Mailomailo sy mifepena tsara ialahy Rapenina fa tena ratsy izy izany a! Andao letsy hiafina kely ambadika etsy vato ito aloha fa tena Any e! sempotra be koa za e! Te ho faty ialahy? Sempotra be! Ehe, dia mijanona eo ialahy raha sahy sy te ho faty raha izany ka! Rovitrovitin'ny alika sy rovitrovitin'ny bala eo ialahy! Andao hiala! Ka ehe, mila tsy ho afaka intsony ange letsy Ralova e! Andao lesy fa aza kanosa! Efa nantsoa ty dia ndao. Ny omby ary lesy efa tsy azo mbola hiteny teny izany. Ao sy andeha io ary ety. Lavo anie ry ty retsy bandy akama retsy zany e. Oay. Oay, voatifitra amin'ny fehiny Rafety sy Rabodo. Ka andao aloha e. Atao ahoana reto ry bainina aloha? Le bandy ty lesy tena mandreraka ka. Ajanony eo ara letsy. Avy ao lesy reo eo. Tsy haharototra an'ireo tsika fa andao e. Andao letsy entina fa bandy akama ange reo ko ariana ahoana e. Tena hanao izay hahatratra mihitsy ity Rabenina ity ka. Inona re ny fika amin'ireto e? Aleo rangahy tifirina ho faty any zalahy efa voa ireto fa ireto indray no hanao izay hahatratra eto a! Asiako ireto androany. Oay lesy e! Fa inona ity ataon'lah ry Luka a? Inona indray e? Ary toa tifirin'lah koa ny akama efa voa a? Ka io indray ve lesy no hanalina antsika eto a? Tsy mety kosa letsy izany e! Ity raha sanatria ka ho tratra samy velona ireo dia Heverina fa tsy hanonona ny namany e! Azafady kosa Rapenina a! Na elah koa aza no voatifitra na maratra tampoka tsy afaka ny indreto fa dia vitaiko koa ny amin'lah a! Ratsy ity bandy akama ity. Marina e! Mila manao matanjaka elah Rapenina sao dia ho taraiky eto koa raha izany a! Tena asiako fialana ela an'ity fa tsy te ho faty hiaraka amin'ny zalahy eto aho. Tompo ô, ampio aho. Oay letsy e! Ary aiza ary Rapenina teo? Aiza ary lery teo lety e? Mpanenjika koa izany efa mihamanakaiky any nefa ny daty tsy hita hoe nankaiza na nankaiza. Azafady kosa aloha ry akama fa dia samy manao izay hahavonjy ny ainy ity a! Soa aloha fa misy an'ity sarin-tany be ity ahafahako niafina e. Soa koa fa maro sampanana ilay izy dia ho toy izay aho dia tafakatra ety ambony ety. Mino kosa aho fa tsy hisy hahita na hahafantatra fa hoe misy olona miafina anatina ravina sapin be sady midoroboka be ity e. Oay! Tsy tsy ralova ve iny roritin'ny fokonolona tratra samy bel iny e? Aza hitako moa ka miteny ny anarako eo iny na manoronoro ny misy ahy, maty harerahazako ô! Tsy ralova. Maty ilay tsielahy. Tena tsy mitsitsy marina ny vahoaka kay rehefa mahazo dahalo fa tena mamono an! Vao mangingina ny manodidina eto dia asiako fialana malaky ity toerana ity. Za ve hiandry mazava vao hiala eto dia amin'izay mba tsy hisy hiahiahy hoe dahalo? Ty basy ty kosa aloha dia ariako manalavitra ahy raha vao afaka eto aho e! Ary dia afoiko hatreo koa ny asa ratsy rehetra fanaoko fa tena hiova aho. Raha tsy maty amin'ity anio ity aho dia tsy ho maty velively intsony. Fantatrao izay mahasoa ahy ry Tompo ô! Aza enjehanao amin'ny hadalana vitako aho fa ny fikasana tsara ato anatiko no hamantaranao ny amiko. Ondrinao nania ka tonga saina hiverina akaikinao raha vao avotra eto. Mafy ity mahazo ahy ity ka. Fitsapana ahy ve sa valiny nataoko hatramin'izay? Ny fianarana moa iny dia efa ho efa-taona izay no natao veloma. Tsy namelan'ilay docteur iny tokoa aho raha tsy voaroaka teny Andrainjato. Ny ray aman-dreny moa iny efa ela no nafoy noho ity aretina corona tsy manjary ity. Ny asa tsy misy atao satria na ny orinasa maro aza ity mikatona. Ny tena tsy manana talenta mba ahafahana mampidi-bola akory. Hivarotra? Hivarotra nefa dia hivarotra inona ary hivarotra aiza? Aiza ny renivola ho ampiasaina? Na ny concours atao koa aza ve raha hisy tsy ho kolikoly daholo no hisy eo e? Eny reso ry fiainako mahantra. Ny tena lahatokana tsy ary ambony tsy ary ambany. Ny lova kely mba ananana dia io trano kely any ambanivohitra io. Ny olona mandeha hoy ny fianakaviana tsy mahazo lova any an-tanàna izany. Ny tena koa moa mavomavo ka ataon'ny fianakaviana inona e? Vao mba manantokantona na mamangivangy ny tena dia fantany fa hitantara olana sy tatamoka aminy izay. Ka dia ny olan-dry zareo mianakavy no tantarainy sy asesiny amin'ny tena avy hatrany. Eh, ze ao ery fiainana e. Inona re ty ho ataoko e? Raha hoe hiverina hanao asa ratsy toy ny taloha kosa aloha tsy raikitra intsony e. Ny vita aza efa nanenenana. Fa mba lasa aiza tokoa ary zay kiala mapy e! Dia tsy afaka mba ho nanampy ahy tokoa mihitsy izy e! Nefa mba namana akaiky hony. Aleo rangahy miezaka mitady torimaso aloha fa reraka koa izany saiko izany a. Mandreraka koa ity fitohanan'ny fiara eto Fianara ity ka. Dia tena efa mandroso anie eto izany e. Mahagaga fa mitaraina mahantra ny gasy nefa dia fiara be tsy toko tsy forohana no mitandrozotra eto Fianarantsoa. Isaorana ny Tompo aloha fa dia mba tsara asa amin'ity asam-panjakana ity na dia hoe mafy aza. Sady amin'ilay asa tiako mihitsy ny asako, comptable amin'ny finance. Soa aloha fa teo ny fanampian'ny ray aman-dreny mba nanosika sy tsy sasatra mihitsy e. Za koa mba zaza hendry sy mba nanohitra fakam-panahy. Mafy anie izay dihim-potoana nananana teo Andrianjato izay e. Ny fitsapana sy ny fakam-panahy koa moa maro saika tsy voatohatra daholo. Za koa moa tamin'ireny tsy dia nanana namana fixe toy ny rehetra fa dia matahotra amin'ity resaka namana namana ity. Misy mantsy izy ireny dia mora mivadika. Aha, efa lasa koa izany e. Isaorana ny Tompo izay nandalo rehetra. Ah, tafaverina eto fianara ihany hono izany ny miasa. Ohatran'ny mbola manonofy anie izaho izany. Ry, ary iny toa endriko ilay fantatro anie ry mivarotra paosy iny e. Andraso, iza moa io? Tena tsy tadidiko. Iza moa ny anarany? Aleo antsoiko e. Mody hividy cache bouche ihany hoa dia ampiresahako eo. Cache bouche madama a! Cache bouche ary 100 a! Ie Rabandy e! Avy ety ange ianao e! Iza? Hanaovana cache bouche ve madama sa? What? Penina! Pile ve ianao? Ah? Pile ve ianao a? Eny to, eny tompoko, fa iza moa? Ah, indray ry Pile. Tena ianao ve io? Ie. Mampy izy ity. Ma, ma, mampy? Ie. Ndry ve io e? Eny hoa za ty, mampy. Oh, toa lasa vazaha be ndry. Tena marina mafy. Mampy marina. Avy eo aloha mba fa mihena kely amin'ny tao anatin'izay taona maro tsy nifanenana izay. Tu manques énormément. Ah, tu me manques aussi les spins. Sao dia mba nanonofy ary aho zany e? Ie, zany. Eny, eny. Foana ihany fa. Oh, mitsy, marosoa tena dry. Oay, kirikala mampy e. Tena efa tafa mihitsy nge ndry izany e. Sady efa nahazo fiara 4x4 be mihitsy. Andao aloha miditra e. Dia tady toerana hipetrapetrahana sy hisakafoana tsika. Zany e? Ndao ary e. Nefa sao dia mandoto ny fiaran-dry eo aloha ty za maloto be ty ka. Hay! Inona koa ohatry ny adalako? Hita. Ao mandrosoa fa aza be raha atao eo e. Ao. Eny arako. Ah, dia tsy miantra ny vahoaka be eto Antarandoha ve ty ianao hoe olona maloto be ty dia ny fihin-dry mafy be dia amin'izay ho entina ato anaty fiara ihany koa? Fa inona moa no tokony hamenatra aminao ka? Jereo anie ity ianao ry Penina e! Maninona? Ny volo lava, amin'izay lasa voretra ianao. Tsy ilay Penina mahakarakara tena fantatro fahiny intsony. Eh! Iny resy mantsy ry Mampy. Izay efa notantaraiko anao teo daholo ny zavatra rehetra niainako e! Tena very akia. Marina e! Tena nanao izay tsy nety taminao aho ry Penina. Tena mifona aho. Oadray! Ndry koa ty toa adala. Fa inona izao no tsy nety nataon-dry tamiko ka? An? Ka za le nandao anao tanatin'ny ady mahamay natrehanao tamin'ny reniko. Ohatran'ny mitamberina ato an-tsaiko, tsaroako eto daholo le fitalahoanao tamiko nefa nolaviko. Aha, sy tantara efa taloha kia izany ah. Avelao ny lasa homba ny lahy. Non kosa Penina! Tsy avy aminao anie ny tsy nahatafita anao fa noho ny amiko e! Kosa e! Aiza koa? Raha mba tsy za zao no namanao fa olona hafa, na hoe raha tsy nahafantatra ahy ianao dia mety tsy nanao toy izao mihitsy. Eny e! Efa zao re ny lahatry ny Tompo ka atao ahoana e! Ndry efa tafy ity zao no mahasambatra ahy dia mahafinaritra ahy koa. Eny e! Mety marina izany saingy tsy mampilamina ny saiko ry Penina. Inona aloha izao no mba nofinofinao e? Ah, ndry koa dia mahatsikaiky, alafo kasibosy be dia be. Aza mampiomehy e! Marina e! Ô ry Penina, lazao aho izay mba hetahetanao dia ampiako ianao. Aza misahirana amin'izany akia ry Mampy a! Ny ahy efa faharesena raiki-tapisaka ity e! Tsia ry Penina a! Za anie ka mbola nananao trosa e! Dia tsy maintsy efaiko izay. Ka tsy hitako anie ry Mampy e! Maro be ny nofiko, tsy haiko hoe ny aiza amin'izany no lazaiko an-dry. Ka ze goavana indrindra ary no lazao dia tanterahako si possible e! Izany a! Na dia hiteny anao aho ve hoe te handeha avion Tana Paris Tana dia ataon-dry? Ka raha hoe izay no mba fanirianao ka hahavotra anao amin'ny fiainana ka inona moa ny olana e? Sérieuse ve aloha ndry miresaka amiko e? Oadray! Fa heverinao fa misangy aminao ve izaho io ry Penina? Sao dia ianao kosa ary no efa te hisafidy ny fiainana sahirana toy izao e? Saiza kosa e! Azafady ary e! Ka inona ary e? Hitan-dry? Tena mbola te hianatra akia aho. Tena te hiverina hianatra eny Andraianjato mihitsy aho. Ary te hamita an'io sampam-pianarana nofidintsika io hatramin'ny farany. Saingy haiko fa tsy possible mihitsy moa izany e! Penina! Sérieux ve ianao? Eny hoa! Zay ve no mba tena fanirianao? Eny. Te hasehoko an'iny docteur iny mihitsy hoe tafa foana na dia kapainy aza. Hay, zao ary e. Ao fa hiezaka hiresaka aminy aho. Efa 7 taona anie nefa zay nijanonanao nianatra ry Penina e. Dia tsy olana aminao mihitsy ve? Raha nahita moyen ary mampy a. Ka mbola velona koa dia efaiko io a! Tanjoko no vita fianarana ka mamitaka ny tenako ary raha hoe minia mikipy tsy hanao an'izay ezaka rehetra hahatanterahako an'izany, indrindra fa hoe vonona ianao ny hanampy ahy. Ndao ary e! Ho hitantsika eo izany. Fa aiza aloha ny vadin-dry ity e? Sao dia hanahirana ny vadin-dry izany fanampian-dry ahy izany mantsy. Tsy mbola vady lesy ny hafa fofony a! Hay e! Bandy promotion anay tao amin'ny Enam ihany izy. Saingy izy toa bandy tsy vonona hanambady ahy izany fa be la vie be dia toa tiako havotsitra azako. Aza manao an'izany kosa e! Mba hiafiafio eny foana aloha e! Eny e, hitako eo ihany aloha ny nanaovana azy e. Tena reraka zany ka. Mitaky koa ny fahaterany e. Nefa ny tena mbola te hanao hadalana maro be. Aiza indray re no hanao vendredi magnifique amin'ity e? Hum. Makaleo be koa eto amin'ny ville eto e. Manao revin'olona sahirana be mihitsy ny eto. Ny tany koa tsy milamina nefa mila ambiance foana foana ny tena. Hum. Aleo aloha hamaly an'ireto mail ireto ka. Le ankizy izao angamba efa sasa-miandry. Sady manomana mémoire ry zareo. Aleo aloha izay no atao alohan'ny hodiana e. Ndry. Ity anankiray ity izany anie tsy resaka fianarana mihitsy e. Andraso hoe vakiana tsara. Manahoana docteur? Tadidinao ve aho? Penina, ilay mpianatrao fahiny nanana namana notsiriritinao iny. Raha vonona ianao dia aty Andranomafana ny fotoana anio amin'ny 5 hariva. Io alefako io ny sarin'ilay tovovavy iny fahiny sy ny sariny ankehitriny. Antsoy amin'ny finday-ako amin'ny laharana eto ambany ity aho rehefa tonga eo ianao fa efa aty zay zao. Penina. Penina. Penina? Iza moa? Tsy dia tadidiko an. Aleo hoe dinihana tsara hoe ilay sary e. Ah! Tena tadidiko. Ty le bandy kely sahirana fahiny iny. Nedala mihitsy ty. Ee! Tena tia koa le sipa an! Aiaiaiaiai! Zany hamanja anao ra zazavavy ka! Miaiky koa aho zay ka! Tena tsara! Kanto! Ary vao may tena ne tsara anie kiala kely zany e! Drais! Huh! Hitady fialam-bola aza atao ka misy an'ity indray ve? Humm! Miomàna elah Radoko a! Hihinana elah zany! Hahahahaha! Aleo valiana haingana ity dia hidiana ny birao dia lasa izao! Tafandray elah Radoko a! Revo ty anio a! Humm! Ary tena metimety anie nareo mianadahy zany e! Docteur koa zany? Zao no atao hoe milomano aty anaty fatan'ny rano e! Zay kosa ve aloha no metimety sa io sipa io fotsiny e? Elah ty ko lesy ry zandry a! Aiza koa ity nisy lehilahy handoka lehilahy zany a! Fa zao docteur a! Ie! Tadidinao ve ny zavatra nampanaovinao hafa iny? O ry zandry a! Marina fa maro ny zavatra isan'ny saina a! Eo ihany koa ny ankizy mandalo ambanin'ny maso isan'andro isan'andro! Fa nareo dahy kosa aloha tsy hadino izany e! Humm! Indrindra moa izato tovovavy manja kely mampitelin-droa. Aiaiai! Aiza koa izay mampitelin-droa ireo dokotera fa ianao koa izany e! Izany aloha marina e! Mankasitraka aloha na izany aza e! Humm! Tsy izany dokotera fa zao a! Eny lesy e! Araka ny nofinofinao tamin'ireny dia ho tanteraka izy izao. Humm! Io izy efa akaikinao io e! Aferanareo roa sisa fa vita ny adidiko. Anjaranao kosa anefa ny manatanteraka amiko ny setriny a! Ah! Inona moa lesy ny setriny? Ka hoy ianao taminy tamin'izay hoe raha manaiky hiaraka aminao aho dia asondrotro kilasy hatrany izy mandra-pivoaka ny fianarany eto Andrainjato, nefa kosa raha tsy manaiky aho dia finganinao izy ka ataonao izay hahavoaroaka azy. Hay ve izay zavatra mora kely izay e! Tadidiko iny ka! Tadidiko tsara mihitsy. Zany anie lesy na dia atao hoe efa lehibebe ara mbola mitazona tsara ny mémoire-ko e! Tsy nahamela anao aho ka dia zao tsy tafita tamin'ny fianarana zao. Ka ahoana e? Ndao ary hiaraka tsika sy ianao dia samia mitazona ny teniny e! Hiaraka tsika? Ie! Raikitra ary e! Oadray, izany indray ve ka isalasalana e? Zavatra mora kely fotsiny izany. Avelanay eo ianao ry Penina fa miaraka izay sy Docteur a! Bonne ambiance ary nareo mitsamma kely e! Ndry! Fa inona koa ity CD misisika eto am-baravaran'ny biraoko ity? Ohatra e! Ho an'i Docteur be volombava hono. Hum! Iza indray ary izao manao sangy ratsy amin'itony izao? Hum! Mpianatra manimbazimba ahy mihitsy ny nanao an'izao an! Aleo aloha alefa ato anaty ordi ho jerena e! Andriamanitra ianao ô! Maty aho re razako! To. To video mirakitra ny zavatra manontolo nataonay sy Mampty. Afa-baraka marina! Ty koa misy CD faharoa. Asa inona indray zava-doza ato anatin'ity. Aleo hijerena. Manahoana akia Docteur malala ny foko a! Mahatsiro be le piscine niampy chips bam bam tao Andranomafana an! Gaga zao ianao hoe maninona izahay no nanao an'izao? Samy fetsy isika raha be volombava. Samia mitazona ny teniny. Ataovinao izay hahatafita amin'ny penina ary ampianao amin'ny tsakany sy andavany izy mandra-patapitry ny fianarany. Didy izany fa tsy fiangaviana e! Tsarovy fa olon-dehibe mitazona ny tenintsika isika. Raha tsy tanteraka izany dia aparitakay ireto vidéo ireto sy iny audio mirakitra ny resaka fanaovantsika telomianaka iny. Zay fa mahereza sy courage Docteur be volombava ô! Aza manahy ianao fa olona nianatra toa anao sy fetsy toa anao zahay ka mahatazona ny teninay. À bientôt malala ô! Maty aho marina. Loza inona ity? Aiaiaiai afa-baraka tanteraka. Tsy nahafetsy ahy ity tranga iray ity ka. Ka inona moa izany fa dia tsy maintsy tanterahana amin'ny antsipiriany ireto ka. Tena marina raha tsembo-dratsy mihitsy aza izany. Oay! Iza koa izany mandondona izany? Afa-baraka eto aho marina. Ka ahoana letsy ny fianaranao ry Penina? Mba milamina ve? Mandeha tsara? Tena miaiky antsika ary Mampy a! Fa ahoana? Toa lasa meilleur ami antsika ange le dokotera iny e! Ahoana letsy a? Tena misaotra anao aloha tamin'le fika e! Tena hita hoe nahomby mihitsy le izy a! Tsy nisy ho kianina aloha hatramin'le plan fa dia misosa an-tsakansy an-davany mihitsy. Ss, tsy misy tokony hisaorana lesy izany a! Ny tokony nataoko taminao ihany no nataoko satria ny hadalana tsy efako fahiny. Tena vehivavy misaina mihitsy ndry ity ka! Tena ao amin-dry le atao hoe fitiavana namana. Any ka nahafoy ny vatan-dry ho rembin'le be volombava iny ndry noho ny amiko. Eny e! Vitsy aloha no namana hoe hahavita toy izany e! Fa penina. Ahoana akia ry Mampy? Efa 3 taona amin'izao anie izay niverenanao nianatra e! Ie. Araka ny teninao hoe mandroso ny fianarana. Tena mandeha tara mihitsy. Saingy tsapako mifampihafahafa be izany tsika e! Saika hangataka zavatra aminao aho raha sitrakao. An? Inona akia izany ry Mampy? Maninona kay raha hoe mifindra mipetraka aty amiko amin'izay ialahy e? Mampy a! Aha a! Sao dia tsy mety kosa akia izany a! Sao manahirana amin'ny ankizy ndry a! Mety ka! An? Raha ny hevitro aloha dia tena mety e! Tsy hitako mihitsy izay olana. Fa ny amin'ny ramose an-dry hoa! Sady manahirana ny fiaraha-monina akia a! Indrindra ny fianakaviana, ohatry ny hafahafa ka! Sao dia ianao kosa ary no tsy te hiaraka hipetraka amiko e? Aa tsy izany mihitsy akia a! Isika nge tsy hoe mpifankatia e! Ianao manana ny olon-tianao rahateo. Ary ianao ve dia samy milaza amiko fa tsy manana ny anao? Tsia akia, tena tsy manana aho. Aiza koa e? Marina e! Tsy mbola misaina ny hanana an'izany aho fa olana maro koa no ampidirin'izany amin'ny fiainako e! Za aza efa menatra amin'ity iantohanao ity ko mbola hiditra amin'izany indray ve? Aza mampime e! Zany ko! Bandy be io ve elah dia tsy hanana sipa aiza kosa? Ndry marina mantsy a! Raha piscine sy dihy dia tena fanaoko matetika fa ty hoe. Chips nefa ela tsy nohaniko a! Miaiky ny adalan'ity bandy ity mihitsy aho ka, marina e! Zany. Fa zao ry Penina a! Azo lahy ve aloha ny antony mahatonga ahy hiteny amin'lah hoe mifindra mipetraka aty e? Raha azoko ve ky tsy efa nanaiky aho ohatran'izay a! Hay, ianao ty koa. Ka aiza? Ary ange zany e! Jereo ange ny tanako e! Ka ianao mahasosotra tsinona ko. Manongo. Ka lazao ary hoe inona ny antony e! Aiss! Aza manongo fa maty aho. Tena! Mangina be ato anie za e! Ka tsy hatatatata be ary io subwoofer-ndry io e! Tsy marary hoa fa aza tsongoina ohatran'io aho. Penina? Inona? Tsy tiako hipetraka irery intsony ianao. An? Zaniko. Fa maninona kosa e? Ka sao lasan'olona eo ko. Sao lasan'olona ahoana? Tsy azoko. Hoe sao dia misy manao kidnapping ve? Ie, sao misy manao kidnapping eo ny fonao. Ataoko tsara aminy io ry bavy fa aza manandry. Bavibavinao inona e? Ianao arahiko Aoka hoa fa marary. Zay ka, mafy loha loatra. Jereo nge. Aleo ary mba ataon'lah hoe cousine toy izay hoe bavy. Ao ara fa cousine e. Andao amizay tsika hanao piscine. Ndao ary e! Dia avy eo miaraka mijery film. Ie, dia mifampiondankondana tsika ô! Ie, avy eo moa mihinana chips bam bam e! Zany a! Nifarana teo ilay tantara indray mihaino nitondra ny lohateny hoe. Sibsa bam bam manandrainjato. Ah! Noforonin'ny penina lany ranomainty na Air Jasmin Darmon. Nofantenana namelona ny tantara. Ny ony. Niaraka tamin'i Alain, Gaston ary Ony Mamy. Nandray feo. Antonio Rasambolison sy Joassin Randriamanalina. Nanatontosa. Ny Ony Ramanamisata.